Faly miarabantsika vorieto ho any Ozoma fahaenina ny volana Jona 2024 andro fahaenina ankalazana ny herinandro ny fanahy masina ary arahana amin'ireo sampana tanora kristianina. Hobanjinitsika androany ny lohahevitra hoe ny fanahy masina no nisolo an'i Jesoa ety an-tany. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen. Isaotra sy hideran'Andriamanitra isika ka iarahantsika mamaky ny Salamo 8:30 andininy manontolo. Aorian'izay dia ho ataontsika ny hira FFPM 4:70 ka ny andininy voalohany, faharoa ary ny fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy, fideranan'Andriamanitra noho ny famindram-pony sy ny fahamarinany izay mbola eken'ny mpanjaka rehetra nataon'i Davida. Iarahantsika mamaky. Hideranao amin'ny foky rehetra aho, eo anatrihan'ireo Andriamanitra no ankalazako anao. Hivavaka manandrify ny tenipolinao masinao, ka hidera ny anaranao noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao. Fa efa nomenao voninahitra ny teninao, ho ambony ny anaranao rehetra. Tamin'ny andro nitarainako tena maly ahy ianao, nomenao fahasahianao ka nisy hery ny fanahiko. Jehova, hideranao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany, fa andre ny tenin'ny vavanao izy, eny, hihirany amin'ny lalan'i Jehova izy, fa lehibe ny voninahitry Jehova. Fa na dia avo azy Jehova, dia mijery ny ambany toetra, ary ny mpiavonavo ny fantany eny lavitra eny. Na dia andeha eo amin'ny fahoriana zao, dia amelona ianao. Aninjitra ny tananao hanohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko ianao, ary hamonjy ahy ny tananao ankavanana. Jehova, no tanteraka ny amiko. Jehova, mandrakizay ny famindram-ponao. Aza mahafoy ny asan'ny tananao. Amen. Miaraka iombom-bavaka isika. Ry Andriamanitra tianay indrindro, midera, mankalaza ary manome voninahitra anao izahay.
fa na dia mbola mpanota azy izay dia noraisinao ny fifonanay ny fibebahanay. Ny antranao zahay no ny fahariponao sy ny famindramponao lehibe sady mahagaga tsy takatry ny sainay. Mbola nitahinao sy ny vombinao zahay, nomenao tombon-dany manokana ka nahatratra izao zoma fankalazana ny herinandro ny fanamasina izao. Sitrakao ny ahatafavory anay anio eto amin'ity toerana eto amin'ity trano masina ity, ka misaotra anao zahay no ny aina sy ny singa rehetra mandrafitra zany fahavelomana izany. Misaotra anao no ny fitantananao, na dia ny tontolo andro anio ihany aza dia narovanao zahay tamin'ny loza sy sakatsakana samihafa. Fa misaotra anao koa zahay no ilay fanahy masinao nampitoerinao atao aminay ka mandrisika anay hanome lanja zao fiaraha-manompo anio izao. Mbola ao koa nefa ireo namanay mbola eny an-dalana maniry hiaraka aminay eto, koa mangataka aminao izahay efangano sy tahony diany ho toto-soama tsara eto an-traminao. Ao koa ireo mpanomponao no ny antony maro samihafa tsy tafaraka aminay eto ankehitriny, saingy manaraka izao fotoana izao amin'ny tambanjotra serasera. Ao ihany koa tsaroanay ambavaka, ireo izay tsy afaka manaraka izao fotoam-bavaka izao. Ianao ny mahalala ny antony isan-karazany mahatonga izany, kanefa mino izahay fa tsy ho adinao izy ireny, tsy ho adinao ny fitahiana azy satria ampy mizara ny fitiavanao sy ny fahasoavanao. Ko ankehitriny, ndreto izahay no arianao manome voninahitra anao amin'ny alalan'ilay vavaka tsara indrindra nampianarin'i Jesosy zanakao, fony izy tonga no fitetỳ an-tany mba hamonjy anay hoe rainay izay any an-davitra. Ho amasina ny eny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao any ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-davitra. Omeo anay anio ny anana zaza ao anay ary mamela ny elokay, tahaka ny amelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakampanahy, fa manafana amin'ny ratsy. Hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mipetraka amin'ny fiangonana. Tonga eo amin'ny fotoana makina ny tenin'Andriamanitra isika izao ry havana, ka ho manam-panahintsika amin'izany dia andeha ataontsika ny hira ao amin'ny FFPM 770 ka ny andininy voalohany sy ny fahaefatra. Vakitsika ny teny soratra masina izay hitantsika ao amin'ny Jaona toko faha-efatra ambin'ny folo ny andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina amby roapolo. Jaona toko faha-efatra ambin'ny folo ny andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina amby roapolo. Rehefa hita izany dia vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Raha tia ianareo dia hitandrina ny didiko ary izaho hangataka amin'iray ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay.
dia ny fanahin'ny fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao raisiny satria tsy hita ny nafatany fa ianareo no mahafantatra azy satria mitoetra aminareo izy ary ho ao anatinareo. Tsy hamelanareo kamboty aho akaty aminareo aho. Vetivety foana dia tsy hahita intsony izao tontolo izao fa ianareo no hahita satria velona dia ho velona koa ianareo. Amin'izany andro izany dia ho fantatrareo fa izaho ao amin'iraiko ary ianareo ato amiko ary izaho ao aminareo. Izay manana ny didiko ka mitandrina izany dia izy no tia ahy ary izay tia ahy no tiany ny raiko ary izaho ho tia azy ka iseho aminy. Hoy Jodasy taminy: Tompoko, nahoana no aminay ihany no isehonao fa tsy amin'izao tontolo izao koa? Jesosy namalika nanao taminy hoe: raha misy tia ahy dia hitandrina ny teniko izy ary ny raiko ho tia azy ary akao aminy izahay ka onona ao aminy. Izay tsy tia ahy dia tsy mitandrina ny teniko ary ny teny izay renareo dia tsy ahy fa ny ray izay naniraka ahy. Izany teny izany dia efa voalazako taminareo raha mbola mitoetra eto aminareo aho. Fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay iray indray amin'ny anarako. Izy no hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Tohizana ao amin'ny Jaona 5:10, ny 7:20 ka hatramin'ny 7:20. Jaona 5:10, ny 7:20, ny 7:20 ka hatramin'ny 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Izany zavatra izany no andidiko anareo mba hifankatiavanareo. Raha halan'izao tontolo izao ianareo dia aoka ho fantatrareo fa izao efa halany talohanareo. Raha naman'izao tontolo izao ianareo dia ho tiany azy izao tontolo izao. Fa satria tsy naman'izao tontolo izao ianareo fa izao efa nifidy anareo tamin'izao tontolo izao dia halan'izao tontolo izao ianareo. Tsarovo ny teny izay nolazaiko taminareo hoe ny mpanompo tsy lehibe noho ny tompony. Raha nanenjika izy dia hanenjika anareo koa ary raha nitandrina ny teniko izy dia hitandrina ny anareo koa. Fa izany rehetra izany no ataony aminareo noho ny anarako satria tsy mahalala izay naniraka izy raha tsy tonga aho ka niteny taminy. Dia tsy nanan-keloka izy fa ankehitriny dia tsy misy fialana azony atao amin'ny elony. Izay mankahala dia mankahala ny raiko koa. Raha tsy nataoko teo aminy izay asa tsy nataon'ny olona dia tsy nanan-keloka izy fa ankehitriny efa hitany sady efa halany aho sy ny raiko koa. Fa tonga izany mba hatanteraka ny teny izay voasoratra ao amin'ny lalàny hoe halany foana aho. Fa raha tonga ny mpananatra izay raiko aminareo avy amin'ny ray dia ny fanahin'ny fahamarinana izay mivoaka avy amin'ny ray dia izy no vavolombelona hanambara ahy ary ianareo koa dia vavolombelona hanambara satria ianareo efa teto amiko hatramin'ny voalohany. Ho faranana ny famakiana ny teny arak'izay hita ao amin'ny Jaona 5:20, ny 5:5 hatramin'ny 7:20. Jaona 5:20, ny 5:5 hatramin'ny 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ankehitriny mankany amin'izay naniraka ahy aho ary tsy misy aminareo manontany ahy hoe akaiza ianao, fa satria nilazany taminareo aho dia votona lahelo ny fonareo. Fa izaho milaza ny marina aminareo, mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy hiala aho dia tsy ho avy aty aminareo ny mpananatra, fa raha handeha aho dia irahako aty aminareo izy. Ary raha tonga izy dia hampiaiko izao tontolo izao ny fahotana sy ny fahamarinana ary ny fitsarana. Ny fahotana satria tsy mino ahy izy, ny fahamarinana satria mankany amin'indray aho ka tsy mahita intsony ianareo, ny fitsarana satria ny andrinan'izao tontolo izao dia efa voatsara. Mbola manana zavatra maro lazaina aminareo aho nefa tsy zakanareo ankehitriny. Fa raha tonga ny fanahin'ny fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra. Fa tsy hiteny ho azy izy fa izay ho reny dia ho lazainy avokoa. Ary ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Izy ankalazay fa handray avy amin'ny ahy izy ka hanambara izany aminareo. Izay rehetra ananany indray dia ahy avokoa,
koa izany lazako fa mandray avy amin'ny ay izy ka hanambary izany aminareo. Vetivety foana dia tsy ahita intsony ianareo, ary vetivety foana indray dia ahita ianareo. Ary ny mpianany sasany resaka hoe, inona izany nolazainy tamintsika hoe vetivety foana dia tsy ahita ianareo, ary vetivety foana indray dia ahita ianareo? Ary satria mankany amin'indray aho, ary ho koa ireo, inona izany lazainy hoe vetivety foana izany? Tsy fantatsika izay lazainy. Ary Jesosy nalala fa tany azy ireo, dia hoy izy taminy, mifanontany va ianareo? Satria hoy izao, vetivety foana dia tsy ahita ianareo, ary vetivety foana indray dia ahita ianareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, hitomany sy hisaona ianareo, fa izao tontolo izao kosa hifaly, ary ianareo alahelo. Nefa ny alahelonareo ho tsy fifaliana. Manampahoriana ny vehivavy raha miteraka, satria tonga ny fotoanany, fa rehefa velon-jaza izy dia tsy tsaroany intsony ilay fahoriany noho ny fifaliany fa misy zaza nateraka ao ambonin'ny tany. Ary ianareo dia manana alahelo ankehitriny, fa hitanareo indray ao dia ho faly ny fonareo, ary tsy misy olona manesitra ny fifaliana aminareo. Ary amin'izany andro izany dia tsy hanontany ahy na inona ianareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, fa na inona angatahinareo amin'indray dia homeny anareo amin'ny anarako izany. Mandraka ankehitriny dia tsy mbola nangataka na inona tamin'ny anarako ianareo. Mangataha dia azo ianareo mba ho tanteraka ny fifalianareo. Amen. Izay masino manana sinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Ivavaka isika tompoko, ry Andriamanitra be fitiavana indrindro, dia mbola misaotra anao izahay satria nomenao fahafahana mahare izany teny masinao izany. Raha hotoriana aminay tompo izany teny izany dia fanainao masina no aoka ho amin'ny mpanomponao hitory izany teny izany, mba ny sitraponao tokoa tompo no hotoriana aminay. Izay haim-piaino ihany koa tompo dia fanay masinao ihany koa no aoka ho aminay, ahaizanay mahatakatra ny afatra tianao ho ambara amin'ny fiainanay. Dia ho ampelatananao Jesosy ny anaovanay ny vavaka. Amen. Ry havana malala ho aminareo any ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Miarabantsika rehetra mahatratro zao hariva zao izay manao zava-dehibe zao herinandro fankalazana ny fanahy masina izao. Ny soratra masina izay akantsika afatra amin'izao hariva zao dia izay efa novakina tamintsika teo, dia anatanterantsika ny fandinina ny loahevitra ao anatin'izany dia ny fanahy masina no misola an Jesosy eto an-tany. Ny fanahy masina no misolo an Jesosy eto an-tany. Ny Jaona 4:4 andininy 5:20 ka hatrany andininy 4:20 sy ny 5:20 andininy 7:20 ka hatramin'ny 7:20 ary ny 4:20 andininy 5 ka hatramin'ny andininy 4:20 no andeha ezantsika amoana zany ilay eloha hevitra tsika hoe ny fanahy masina no misolo an Jesosy eto an-tany izany. Dia ny Jaona 4:20 dia
resaka ny fanaovan'i Jesosy sy ny mpianany mialony isamborana azy. Raha mamaky tsara sika dia mahita fa manomboka amin'ny toko 17 ka hatramin'ny toko 17 dia manomana ny mpianany i Jesosy ny amin'ny toe-javatra tsy maintsy seho, ary ny fisarana amin'ny endrika hita maso ny noho ny fisamborana azy, ao ihany koa ny fahafatesany eo amin'ny azy fijaliana. Raha mamakytsika amin'ny toko 17, andininy 17 sy ny andininy 430 ka hatramin'ny 20 dia mahita tsika fa i Jesosy miresaka amin'ireto mpianatra reto fa kely sisa ny fotoana izay toeran'i Jesosy amin'ireto mpianatra reto. Raha sitraka anareo ravina malala, andao mba hiarantsika mamaky izany Jaona toko 17 zany. Jaona toko 17 andininy 17 sy ny andininy 430 ka hatramin'ny 20. Jaona toko 17 andininy 17 sy ny 430 ary ka hatramin'ny 20. Iarantsika rehetra mamaky amin'ny anaran'i Jesosy zany. Anaka vetivety sisa toerako eto aminareo, hitady anareo ary voalazako tamin'ny Jiosy hoe izay aleko tsy azonareo ale, dia toy zany koa ny lazaiko aminareo ankehitriny. Osy Paoly Petera taminy, tompoko akaiza moa ianao? Ho Jesosy namaly hoe izay aleko tsy azonao anarana ankehitriny, fa anaraka ihany ianao rahatr'izay. Ho Petera taminy, tompoko nahoana no tsy mahazo manaraka anao ao ankehitriny aho? Na aiza aleko no ny aminao? Dia Jesosy namaly hoe ny aiko foko no aminao, lazaiko aminao marina dia marina tokoa, tsy mbola isako neny andrapanao. Dia araka izany soratra masina zany dia mahita sika fa andeha i Jesosy, tsy maintsy andeha i Jesosy, fa tsy misy mahafantatra indray reto mpianatra reto fa akaiza i Jesosy. Ary zay zany nahatonga ny Petera hoe nametra-panontaniana hoe oaiza ianao Jesosy? Dia miandro valinteny Petera. Ao anatin'izany fiandrasana valinteny zany dia tehiteny Petera hoe akaiza anao Jesosy? Dia teniteny izy amin'i Jesosy hoe andeha ary aho. Fa tsy zany navalin' Jesosy, tsy tena nambaran' Jesosy vantana ny toerana izay andehanana, dia vokatra zany. Dia vontona alahelo reto mpianatra reto, ny tebiteby reto mpianatra reto, satria hiala i Jesosy, hiala oaiza, izay ilay fanontaniana mipetraka, oaiza Jesosy? Ary zany indrindra no mahatonga amin'ny toko 4:20 dia miteny hoe aza malahelo ny fonareo, minoa Andriamanitra ary minoa ahy ihany koa. Efa manomboka mivantabantana kokoa ny valinteny Jesosy amin'ilay hoe amin'ny toko 4:20 ty, andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho. Raha araka ny tenin' Jesosy no jerena dia azo tsoana ao anatin'izany fa tsy maintsy andeha Jesosy, tsy maintsy hiala Jesosy, hiala reto mpianatra reto. Nefa na dia hiala aza izy dia tsy hamela reto mpianatra reto horera akory izy. Araka ny voalaza amin'ny andininy 20 dia mahita tsika fa i Jesosy manome toky sy fanantenana fa na dia andeha aza izy dia andeha hiala amin'ireto mpianatra reto, dia amin'ny endrika hita maso ara-nofo ihany no hialana amin'ireto mpianatra reto, fa izy kosa dia manatrika azy ireo amin'ny fotoana rehetra amin'ny alalan'ny fanahy masina izany. Ary zany indrindra no hevitra bokan'izao loha hevitra zao dia ny hoe ny fanahy masina no misola an' Jesosy eto an-tany. Fantatsika tsara ry havana malala fa ny Jesosy Kristy dia fanomezana avy amin'Andriamanitra.
ilay soratra masina efa fantatra haintsika be loatra dia ny hoe Jaona 3:7 ahoana ilay izy fa toy izao tiavan'Andriamanitra zao tontolo izao nomeny ny zanany latokany mba tsy very izay rehetra mila azy. Nomeny ny zanany latokany Jesosy zany a dia fanomezana avy amin'Andriamanitra, ary tahaka zany koa ny fanahy masina ihany koa dia fanomezan'Andriamanitra ho solony Jesosy eto an-tany. Dia hitantsika eo amin'ny 9:40 sy ny 7:70 dia milaza zany mazava tsara. Ndao mantsy iarahantsika mamaky indray amin'ny 4:40, 9:40 sy ny 7:70. Amin'anaran'i Jesosy manao hoe ary zaho angataka amin'iray ary izy anomenare mpananatra hafa ho eo aminare mandrakizay, dia ny fanahy ny fahamarinana izay tsy azony zao tontolo izao raisy, satria tsy hitany na fantana fa ianare no mahafantatra azy, satria mitoetra aminareo izy ary ao anatinareo. Zany hoe omeny Jesosy mpananatra ireto, omen'Andriamanitra mpananatra ireto mpianatra reto. Ny mpananatra rehefa jerentsika ilay soratra hoe mpananatra amin'ny 9:40 zao dia mahitatsika fa misy misoratra 4 kely eo aminazy dia jerentsika mivodipejy ary dia midika hoe parakleto, dia ny mpanampy na ny mpampahery na ny solovava. Dia izany ilay fanahy omen'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Midika ny parakleto dia midika hoe mpampionina, zany ihany koa azo antokana azy, zany hoe manome fiononana sy fitoniana amin'ny fotoana sarotra. Ny zava-misy mantsy rehefa hiala i Jesosy hisaraka amin'reto mpianatra reto izy amin'ny endrika ara-nofa, dia tsy maintsy hohana amin'ny fiarahamonina izy ireo. Ao anatin'izany dia tsy maintsy ihany koa hiatriky ny asa fanompoana ny fidianana azy ireo izy ireo. Noho izany dia ho avy amin'izy ireo ny fankahalana tahaka nahazo an' Jesosy tetỳ an-tany, ho avy amin'izy ireo ny fanenjena be dia be, ny fahoriana mety ho azo amin'ny fanarandia an Jesosy Kristy. Ka izany fanahy masina omen'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izay misola an Jesosy etỳ an-tany zany, dia izy no mpampionina azy ireo, na dia miatrika zavatra sarotra aza izy ireo dia miaraka amin'ireo ilay fanahy ampionina azy ireo. Amin'izao andro ankehitriny izao ihany koa dia betsaka ny zavatra mahazo atsika mpanaradia an Jesosy. Tsindriana tsara hoe mpanaradia an Jesosy, dia ao anatin'izany fanaradia an Jesosy zany mety mahazo fanenjena ihany koa tsika, mety mahazo fankalana eny amin'ny fiarahamonina misy atsika, fa tsarovy fa ny mpananatra dia izy no ampionina atsika amin'izay zavatra maro izay hiatrentsika eo amin'ny fanarandia an Jesosy. Ny zavatra hijerentsika manaraka ihany koa, ny mpananatra dia ilay misola an Jesosy eto an-tany, dia izy ihany koa dia mpampahery izy io, izany hoe mampitombo hery ao anaty amin'ny asa sy ny fiainana andavanandro amin'ny olona mpanaradia an Jesosy. Izy ihany koa dia mpisolo vava, izany hoe mijoro ho amin'ny anaran'olona toy ny amin'ny fitsarana zany. Izany hoe mpampahery ny fanahy masina, mpisolo vava ny fanahy masina, na dia manana fahalemena, na dia manana aharerana amin'ny fanaovana asan'Andriamanitra, dia eo ilay fanahy masina mampahery isika tsirairay avy. Izy ihany koa dia mpampianatra sy mpanazava, araka hitansika amin'ny 9:20 amin'izao toko 4:40 zao raha sitraka nareny dia indray iarahantsika mamaky 9:20. Nanaran'i Jesosy manao hoe fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay iranoindray amin'ny anarako, izy no ampianatra reo zavatra rehetra
sy ampatsara nareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Izany hoe mitaridalana atsika ny fanahy masina, mitarika atsika ao amin'ny fahamarinana. Izy ilay mpananatra hafa lazaina tamin'ny 19 teo, mpananatra hafa. Dia izany mpananatra hafa zany dia omen'Andriamanitra atsika ho solon'i Jesosy. Ny hoe hafa mantsy raha lazaina dia midika hoe hafa amin'ny endrika fa mitovy amin'ny maha-izy azy an' Jesosy. Hafa amin'ny endrika fa mitovy amin'ny maha-izy azy an' Jesosy. Noho zany i Jesosy dia amin'ny endrika maha-olona no misaraka amin'reto mpianatra reto. Fa ny fanahy masina, ilay fanahy mpananatra hafa dia miseho amin'izy ireo ihany koa amin'ny fotoana rehetra, ary ao anatinareo mihitsy zany ho izy i Jesosy. Dikan'izany ny fanahy masina, ilay mpananatra hafa dia mitovy amin'ny Jesosy, na dia tsy hita miseho mivantana aza i Jesosy. Mitovy amin'ny Jesosy ny toetrany, mitovy amin'ny Jesosy ny asany. Noho zany mitovy tanteraka izy ka na dia tsy eo aza i Jesosy dia manana solony, ary tsy fantatra izao tontolo izao zany, fa ianareo no mahafantatra azy ho izy Jesosy, satria mitoetra ao anatinareo izy. Araka izany ny fanahy masina dia mpananatra, dia mitoetra sy monina ao anatin'ny mpino, mitoetra sy monina ao anatin'ny mpino. Mazava tsara fa ny mpino no resana eto, mitandre maro isika ry havana malala, sao dia isika ilay tsy mpino. Satria ny finoana ihany koa dia ny tsy finoana ihany koa dia mariky ny fahotana ny olona anankiray. Ny olona anankiray rehefa tsy manam-pinoana dia tsarovy zay fa olona manota zay, tsy hoe manao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra na hoe manao zavatra ratsy ihany no atao hoe manota, fa ny tsy finoana dia fahotana ihany koa. Ary rehefa tsy mino ny olona anankiray dia fahafatesana no ambadika izay ny tsy finoana zay, ary zay ilay mahatonga izy hoe fahotana ny tsy finoana. Dia mitandre maro sika, mila mino sika, mila manaiky an' Jesosy tompo sy mpamonjy sika, ary sindrina tsara aza ty an'izao tontolo izao na zay zavatra eo amin'izao tontolo izao. Fa raha misy olona ty izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavany iray. Izy ihany koa dia mpampianatra sy mpampatsaha, zay ilay fanahy masina, mpampianatra sy mpampatsaha. Isika ilay mpianatra i Jesosy dia isika tsy mandeha amin'ny maha-izy azy atsika, tsy mandeha amin'ny herin'ny tenantsika, fa ilay fanahy masina no mampianatra atsika sy mampatsahy atsika amin'izay tokony atao manoloana ny asan'Andriamanitra. Dikan'izany raha isika zao mpianatra Jesosy dia mandeha amin'ny herin'ny fanahy masina, fa tsy mandeha amin'ny herin'ny tenantsika akory. Ny fanahy masina ihany koa misola an' Jesosy dia mijoro vavolombelona an' Jesosy ihany koa ny fanahy masina. Ny toko fa 520 andininy fa 420 indray no ahitantsika zany. Ahoana no voalaza ao? Fa raha tonga ny mpananatra izay irako aminareo avy amin'iray, dia ny fanahy ny fahamarinana izay mivoaka avy amin'iray, izy no vavolombelona anambara ahy, ary ianareo koa dia vavolombelona anambara, satria ianareo efa teto amiko hatramin'ny voalohany. Izany hoe rehefa mandeha i Jesosy hiala amin'ireto mpianatra reto, dia ny fanahy masina izay omena atsika dia izy no ijoro vavolombelona ny amin'ny Jesosy, izy no isolo vavantsika ny amin'ny Jesosy. Dikan'izany tsika dia tsy miteny ho azy rehefa manao ny asan'Andriamanitra, fa ilay fanahy mihitsy mibitsika ao anatintsika. Misolo an' Jesosy ny fanahy masina, mampibaribary, mampiariary ny fahotana ihany koa i fanahy masina izay misolo an' Jesosy ety an-tany, mampibaribary, mampiariary ny fahotana.
eo amin'ny toko fahenina ambiny folo andinin'ny fahavalo indray no ahitantsika zany. Mampibaribary ny asany fahotana ka rehefa fantatra fa manota ny olona anankiray, fantatra fa manana fahotana ny olona anankiray, dia ny fanahy masina mampatsahy, dia izany fitariany fanahy masina zany no mahatonga ny olona anankiray na dia manana fahotana aza dia matsaro mibebaka izy satria ao anatin'ilay fanahy masina mpampatsahy dia mampibaribary izay tsy fahamarinana eo amin'ny fiainana. Mitaona ny fon'olona ho amin'ny fibebana araka izany ny asan'ny fanahy masina ihany koa. Ny fanahy masina misolo an Jesosy ihany koa dia mitarika ho amin'ny fahamarinana, mitarika ho amin'ny fahamarinana. Ny verimberiny tamin'ny fampianarana tamin'ny talata fa ny toerana misy ny fanahy masina dia misy fahamarinana. Ezary ny toeran'ny fanahy masina dia ny ao anatintsika pino ange zany misy fanahy masina zany. Dia raha ao anatintsika ary ny fanahy masina dia mazava ho azy fa ny ao anatintsika dia fiainana feno fahamarinana. Fa ny magaga mahita kristianina amin'izao amin'ny endrika velany ihany dia misy fahamarinana, fa ny ao anaty dia mbola feno loto ao anaty. Dikan'izay tsy azo antoko tsara fa ilay fanahy nomen'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia tsy mitariky, tsy ekenao hitarika anao amin'ny fahamarinana, fa ianao dia mbola mandeha amin'ny izay fanaonao andavanandro. Ambadika izany rehefa tsy misy ny fanahy masina ny olona anankiray dia mazava ho azy fa dia tsy hanao marina intsony izy na dia tsy hanao marina azy, satria tsy ao anatin'ilay fanahy ny fahamarinana. Ka mazava ho azy fa na dia te hanao marina izy dia tsy tafy manao marina. No zany raisoary ny fanahy masina, izy no hitarika atsika, izy no ampianatra atsika anao zany fahamarinana izany. Eto ampamaranana ry havana malala dia mampaherantsika fiangonana ankehitriny, sika mpanaradian'i Jesosy Kristy ankehitriny, aza malahelo tony an'ireto mpianatra reto, vontona alahelo izy ireo satria natahotra fa andeha ilay mpampianatra izy ireo. Isika dia mila mahery hatrany satria ny fanahy masina no misolo an Jesosy ety an-tany. Ka na dia tsy hita vantana aza Jesosy, mahazo antoka atsika fa eo ilay fanahy masina miasa mandrakariva eo amin'ny fiainantsika, miasa ao anatintsika izany fanahy masina zany. Raha reraka ianao dia mampaheranao ny fanahy masina, raha kivikivy ianao dia ampaheranao ihany koa ny fanahy masina. Raha mandalo fisedrana sy fahasarotana ianao amin'ny fanarandian'i Jesosy dia vonona ampionona anao ny fanahy masina, vonona hitaridalina anao amin'ny fiainana feno fahamarinana ihany koa ny fanahy masina. No zany angatao ny fanahy masina ho amiko so aminao, mba anananao fahamasinana, mba anananao fiainana feno fahamarinana, ka hitarika anao ny sitrapon'Andriamanitra, ary zany no anananao fiainana mandrakizay. Dia mahireza ry havana amin'izao herinandro fankalazana ny fanahy masina zao, dia ho an'ny tompony voninahitra, fa ho antsika kosa ny fahasoavany sy ny fiadanany. Amen. Afaka isika. Ry Andriamanitra rainay io,
mino izahay fa ny fanahy masina no misolo an' Jesosy ety amin'ny tany. Tao anatin'ny vaky teny telo izay noenoinay teo dia niverina foana ny hoe ny fanahy masina mpananatra, ary nivoaboasan'ny mpanomponao izany, ka eto dia mifona aminao izahay. Fa matetika loatra rehefa eny amin'ny fiainana andavanandro eny dia adinonay fa mananatra ny fanahy masina. Misy ireo olona ampiasainao manodidina anay, toa zary ataonay tsinitsinina raha vao hoe mananatra. Mety ho ray aman-dreny, zoky ara-panahy, ara-nofy ihany koa, ary maika moa fa raha mbola zandrinay aza dia tsy asianay lanja mihitsy. Mahagaga fa manamarika ny vanim-potoana iainanay ankehitriny ny marary rehefa tenenina, ary dia misy aminay mahavita manohatra kitsirano ny fahamarinana ny fahananarana. Sasatsasany aminay aza moa dia manao fihetsika maherisetra, manao fiteny maharatsy apozina, mandratra, manimba, hanoerana ny fahananarana. Mifona Tompo, noho izany toetra tsy mendrika akory ny maha-kristianina nasehonay izany. Fanahy masina talao aminao izahay, mitoera aminay ka mba tanterao aminay ny iraka nampanaoviny ray anao, dia ny ho mpananatra anay, ny ho mpampianatra anay ho tian'i Jesosy ka hitandrina ny didiny. Aniraka anay ankatoa fa tsy ho mpiaino fotsiny ihany ka mora manadino. Omeo fohendry izahay, azoto iaino mandrakariva ny fananaranao, fa tsy iaino intsony dia voly manosika anay anampitsofina foana teo aloha. Fanahy ny fahamarinana, mangataka ny hery avy aminao izahay, hoentinay miady hampanjaka ny marina araka ny sitraponao mandrakariva, eo anivo fen'ny ankonana, ny fianakaviana, ny fiarahamonina, any amin'ny toeram-piasana, any amin'ny toeram-pianarana, n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Tsy amin'ny herisetra nefa, fampianaro koa izahay ny mahay mananatra amin'ny fotony feno atsara-panahy tahaka ny nataon'i Jesosy. Fantatrao fa ady izany, ady foana no hatrehanay isan'andro. Velomy mandrakariva ny fanantenanay, ho faly ahitanao rehefa avy niady tsara eto amin'izao tontolo izao izahay, izao tontolo izao izay mbola misy anay. Dia amin'ny anaranao Jesosy mahavonjy, anitokinay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ho anao izay bebaka marina tokoa dia mitsangana andray nyteny famelan-keloka omeny Tompo atsika. Hoy ny Tompo, na dia mandra-pahantrareo aza dia tsy miova aho, ary mandra-pahafotsy volonareo dia izaho ihany no sahirana mitondra anareo. Izaho no nanao ka izaho ihany no hitsotro, eny izaho tondra sy hanafaka. Ary amin'izany dia tsy misy fanamelona ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Ambara amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa vavela ny helokareo noho ny anaran'ny masina miderany Tompo. Amen. Sambatra ny olona izay vavela ny elo sy voasarina ny fahotana, sambatra ny olona izay tsy hainy Jehovah eloka ary tsy misy fitsaka ny fanahiny. Amen. Mazoe toerana ry havany. Tonga eo amin'ny fotoana navaozantsika ny fanoloran-tenantsika isika ry havana ka hanao ny rakitra, dia andeha ataontsika ny hira fanampy ny fahaefatra.
fanorana andrakitra dia hovetesitsika ny hira FFPM fa 1:700 ka ny 2 sy ny 3. Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika ry havana fa tontosa ny fizarana voaloha amin'ny fandaharam-potoanan'io. Ankehitriny kosa dia hiakatra etỳ anoloana ireo sampana tanora kristianina ankalaza ny fanahy masina isika miaraka amin'izy ireo amin'ny alalan'ny hira izay notsongaina vitsivitsy.
Medika alutunuta Piazzala vedati Fanuzeso Amdidinau Famunzena uanai Fanuzeso Anafakuta Pe famidambu Keminua Indindamana Tenaku Andrai ni Famelana Sua Yamina
Sotran'Andriamanitra atsika ry havana ny amin'ny fanatanterana izao fanompom-pivavahana izao a dia isaorantsika koa reto namantsika reto izay avy amin'ny sampana tanora kristianina dia niaraka tamintsika tao anatin'izany dia misaotra atsika fiangonana tsirairay avy koa manao zava-dehibea izao herinandro fankalazana ny fanahy masina izao. Mampatsay atsika indray rahampitso a dia andiniky indray atsika amin'ny loha hevitra hoe ny fanahy masina no mahatonga ny mpino ho vavolombelony Kristy. Dia amin'ny herinora ariva tahaka izao ihany koa no anatanterantsika izany. Kehitriny dia amarana izao fanompom-pivavahana izao atsika dia iraintsika eo am-pitsanganana mialohan'ny tsodrano ny hira ao amin'ny firana fanampiny fa 2:50 andininy fahatelo. Firana fanampiny fa 2:50 andininy fahatelo. Tanteraka aminareo ane ny tsodrano izay tononona somena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo manao hoe Arandriamanitry ny fanantenana amena anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo mba hatombonareo amin'ny fanantenana no ny hery ny fanahy masina. Amen. Ho an'Andriamanitra rerianany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Dia miraro soa atsika rehetra ry havana malala.